Dia faly miarahaba antsika rehetra indray mpanaraka ny fandaharana seho ny herinandro eto amin'ny fahitalavitry ny MBS amin'ity andro androany ity. Mahorakoraka tokoa ny tanàna amin'izao amin'ny fampielezan-kevitra, izany hoe efa misy hetsika efa mitoetra foana izany amin'izao isan'andro dia misy ny fampielezan-kevitra. Dia tsy hampiandry ela anareo nefa aho hoe aiza ny hetsika sy fampielezan-kevitra fa fanalana azy amin'ny faran'ny herinandro dia ho ampahafantariko anareo avy hatrany. Mahana fotoana isika amin'ny faran'ny herinandro izao amin'ny zoma faha 22 ny volana novambra izay misy an'ilay hoe talk showcase etsy amin'ny La City Ivandry izay iarahantsika mitarika mavesabesatra, tarika amboara manomboka amin'ny 6 ora hariva, tsy misy ny vidim-pidirana fa ny seza fotsiny somary vitsivitsy dia anjarantsika no tonga alohaloha. Averiko, tarika amboara talk showcase etsy amin'ny La City Ivandry amin'ny zoma faha 22 ny volana novambra ho avy izao manomboka amin'ny 6 ora hariva. Marihako hatrany ny fidim-pidirana tsy misy fa isika kosa rehefa mahazo seza dia mba mi-commande hoe mba anaovy ihany no, anaovy ihany no amin'ny zoma zany. Ary dia mbola amin'io zoma faha 22 ny volana novambra io ihany dia manana fotoana isika miaraka amin'ny Gino ao amin'ny Bonarabe 67 hectares manomboka amin'ny 8 ora alina. Ny vidim-pidirana kosa dia 1000 ariary. Averiko, amin'ny zoma faha 22 ny volana novambra miaraka amin'ny Gino ao amin'ny Bonarabe 67 hectares manomboka amin'ny 8 ora alina. Dia mbola amin'io zoma faha 22 ny volana novambra io ihany, mbola amin'ny zoma faran'ny herinandro, manana fotoana isika miaraka amin'ny Nanja, izany hoe anisan'ny ao anatin'ilay hoe fankalazana faha 25 taona niakarany an-tsehatra izany izy io. Dia misy hetsika nataony hoe Les Années Tendres, izany hoe soirée jean izy io, Les Années Tendres soirée jean, izany hoe manao jean izany isika, manana fotoana miaraka amin'ny Nanja amin'ny zoma faha 22 ny volana novambra amin'ny 8 ora sasany alina ao amin'ny Dôme Ankorondrano. Vidim-pidirana kosa dia 200 ariary. Let me wake up in the morning to the smell of new hay, to laugh and cry, to live and die, to the brightness of my day. I want to hear the brittle bells of the ten churches sings, but most of all, just free me from this aching metal way. Open night scares to warm the sun. For just a skyline pigeon dreaming of the open, waiting for the day. He just breathe his wings and fly away again. In your eyes, I can see my dreams reflections. In your eyes, from the answers to my questions. In your Ary dia mbola amin'io zoma faha 22 ny volana novambra io ihany dia misy hetsika fampisehoana izay iarahantsika amin'ny Mahery ao amin'ny Trace etsy Tsiadana. Mitondra lohateny moa ilay hetsika hoe Ndao indray hiara-hihira miaraka amin'ny Mahery izany, hainareo ihany rehefa ao amin'ny Trace koa moa izany mifanakaiky ny mpijery sy ny mpanakanto dia afaka miara-mihira tokoa. Noho izany, manana fotoana izany tsika miaraka amin'ny Mahery amin'ny zoma faha 22 ny volana novambra manomboka amin'ny 9 ora alina ao amin'ny Trace etsy Tsiadana. Nandrasako tonga maraina, gina foana teo, nandroso isakafo ao ny atoandro, nanginy ilay seza, niandry andondonany ao ny hariva, nandinim-baravarana, tsy tonga ianao, tsy tonga ianao, nipitrapitra teo aho, nandrasako tonga maraina, gina foana teo aho, nandroso isakafo ao ny atoandro, nanginy ilay seza, niandry andondonany ao ny hariva, nandinim-baravarana, tsy tonga ianao, tsy tonga ianao, nipitrapitra teo aho. Fetiko androany, fetiko androany, de tsy tsaronao ve neny a? Sa nininao adinona tsotra izaho? Fa inona no antony drao de tsy tianao intsony aho? Tsy manahy lazao ay, fandrao de tsy tianao intsony aho, tsy manahy lazao ay. Dia izay sy izay aloha ny fandaharam-potoana azo natolotra ho anareo tamin'ity andro androany ity. Amin'ny heriny indray milaza aminareo hoe aiza ny tokony ale, fa izao tsika dia efa mivonombonona sahady fa amin'ny fa voalohany volana desambra ho avy izao dia efa misy hetsika izay rahantsika amin'ny tarika zay etsy amin'ny Palais des Sports etsy Mahamasina izay karakaran'ny Vinco. Noho izany, amin'izao fotoana izao tsika dia efa mivonombonona hoe manana fotoana mitarika zay ao amin'ny Palais des Sports amin'ny voalohany volana desambra ho avy izao. Tapitra ny fandaharana, amin'ny heriny indray miverina eto aminareo eto zay a, veloma daholo ô.